Lozam tatao amin'ny fifidianana ny 7 novembra izao, ny tetitra tsy ataon'ny mpanao politika sasany, anodikodina ny vokam-pifidianana, izay efa ketriketrehana fatratra ankehitriny. Tsy azo ekena ny fihetsika mamoafady toy izany, ary amin'ny fomba rehetra ny tokony hisakanana azy. Mila fitoniana ny vahoaka malagasy ary fitondram-panjakana ara-dalàna, lanim-bahoaka ny tokony hijoro ka nomeny sosiny tsara ho an'ny vahoaka malagasy. Azo heverina sinoana fa efa tafiditra eto amintsika ny paipaika ara-teknika moderna mba hamitahana ankitsiran'ireo mpifidy. Teknolojia ary fomba hoenti mamita-bahoaka sy hoenti mamadika ny vokatra. Ny mainty avadika ho fotsy ary ny fotsy avadika ho mainty no ampiasain'ny mpanao politika amin'izany. Efa niatra tany amin'ny firenena maro, taty Afrika, tany Chine ary hatrany Eropa. Ohatra amin'izany ny fisian'ny penina na ny stylo anoratana, misy rano mainty izao kanefa dia manjavona vetivety eo. Asianao marika eo ankilan'ny sarin'ny kandidaty ho ananao, afaka kelikely eo izany, dia voafafa tsy hitanao akory. Dikan'izay, nisy nangalatra na nozimbazimbaina ny vatonao. Misy tetika maizina ihany koa amin'ny tanàn'ny firenena iray manontolo. Ny bulletin efa voahomana amin'ny ravitaratasy manokana, izay efa misy marika tsy ampoizinao akory, nefa ianao mbola tsy nifidy. Alatra ihany koa izay satria nisy namadika ny vato tokony hovidianao. Isika mpifidy ihany no afaka mampitsahatra hatreo ny fanitsakitsahana ny zotsika hifidy. Efa eo am-pelatanantsika ny zotsika hifidy malalaka tsy misy teritery ary tsy hanekentsika ny fitapitaka ataony ny hafa. Mba hiatohana izay, vimbinao ny aminao ny penina na ny stylo entinao eo amin'ny birao fandatsaham-bato. Iny penina iny no anoraty ny safidinao. Rehefa feninao ny anjaranao, dia arotsay anaty vata. Ary aza miala eo raha tsy hitanao mirotsaka ao ny safidinao.